Manatra ny araba doklasy toboko vavy ankafaliana no erana aminao amin'ity takarivan'ny sabotsy mahafinaritra ity eto anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao faharoa fampahalalam-baovao amin'ny teny malagasy eto fahita lavitra ma-TV manasanao ampanajana zay anaraka izany hatramin'ny farany isan'ny hoentina amintsika zany amin'ity takariva ity ny mahakasika ny sehatra politika ny tokony hanavaozan'ireo antoko politika samihafa ny fisiny eny anivon'ny ministeran'ny atitany eny fanokevitra maro ihany koa no entin'izay fampatsahivana nataon'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny tanzay ny makasika ny tsy fandripalemana ny fangalan'olo tsy fantatra ankeriny ny consul honoraire ny Corée eto Madagasikara nazahoana akony ihany koa zay ka de hoentina amintsika sabotsy raha teo ny andro tsy adiny ihany koa no mitondra ny lafiny sosialy amintsika mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny ma-TV manasanao araka ny fanambara teo anaraka hatrafarany ny fampahalalam-baovao manjaka izay tsisy ny fandripalemana ny tsy fandripalemana eto Madagasikara omaly alina rano fantatra de nisy nakankeriny ny consul honoraire ny Corée eto Madagasikara ity farany moa de fantatra ihany koa eo amin'ny sehatry ny fandraharana andao raha antsika ny andindiny vaovao manjaka izay tsisy ny tsy fandripalemana eto amintsika raha nisy ny fanafiana ny mpanjifa izay androtsaka vola ao amin'ny banky be-any Akorondrano ny alakamisy lasa teo ka nahalasana vola mitetina 50 tapitrisa miliara any kompania mpitaterana Air Madagasikara dia nitrangana fakana ankeriny indray omaly alina Tetsivandry ny consul honoraire ny Corée Andriamatou Goulam Razali teratany karana mizaka ny zo-pirenena frantsay no nisy nakankeriny raha efa hiditra amin'ny vavahady ho aminy ny fiara nitondra azy nitondra baky Kalaknikov ireo olon-dratsy nanatanteraka izany ankoatra ny maha consul honoraire azy moa dia fantatra eo amin'ny tontolon'ny fandrarahana Andriamatou Goulam Razali ary anisan'ny ahafantarana azy ny Bricolinde ny Malga Mobile ary izy no mpamaritra ny marque Kia eto Madagasikara ny alakamisy lasa teo dia anisan'ireo mpandrarahana sain'ny filoham-pirenena teny avloa ity farany efa fandroany izao no nisy nankakeriny ny consul honoraire ny Corée ny volana oktobra 2024 no efa nisy nankakeriny Andriamatou Goulam Razali nanefa ny onitra ny fianakaviany tamin'izay ary votsitra ny tenany 420 ora tetsy aoriana hatreto dia nisafidy ny tsy aneho hevitra mikasika ity raharaha ity ny fianakaviany